ahoana marina. 20 taona katroka ny antoko-timy. Feno 20 taona katroka ny antoko-tiko i Madagasikara ankehitriny, na ny antoko-timy izany. Mbola betsaka amin'ireo taty afara, indrindra fataoriny ny fanonganam-panjakana izay nataon'ireo mamotika ny firenena hatramin'izao no tsy mahalala ny tena zava-misy marina teto amin'ny firenena. Betsaka arak'izany no mametraka fanontaniana ny aminy hoe ahoana marina moa ny fandrosoan'ny firenena sy ny tena zava-nisy niainan'ny vahoaka malagasy tamin'ny fotoana izay nitondrany antoko-timy sy ny filoha Marc-Ravalomanana ny firenena. Raha ny zava-misy aloha dia betsaka no tsy mahalala fa ity fitondrana mijoro ankehitriny ity no mamotika any Madagasikara sy ny fiainam-bahoaka vokatry ny fandrobana fahefana tamin'ny alalan'ny tafika, mba tsy ilazana hoe poizina ho an'ny firenena mihitsy ilay fitondrana. Ndao aloha fa taritsika hoe ahoana marina moa ity antoko-timy sy ny fitondrany filoha Marc-Ravalomanana ny firenena ity tamin'izany fotoana. Na teo amin'ny resaka politika na tamin'ny ara-barotra teo amin'ny fiainany manokana dia olona ny avo tena ny filoha Marc-Ravalomanana. Fanaovandronono kely an'ny fianakaviana no tantaniny ka nanjary lasa orinasa ngeza be izay niteraka ny orinasa Diko. Nampiasa olona 10,000 mivantana ary hatrany amin'ny ray hetsy no famoronana asa hita tao anatin'izany tany amboalohany. Izany hoe mbola tsy filoham-pirenena akory izy no efa nanana orinasa sy nampiasa malagasy maro. Lany oben'ny tanàna Antananarivo renivohitra izy ny taona 1970 na dia tsy notohanana antoko politika aza fa tamin'ny alalan'ny fikambanana Tiko Arivo izay naorina. Ny fanavoazana sy ny fanatsarana ny tanàna no tena ny matimatesany ary goavana ihany koa ny fotodrafitrasana joro ny fon'izy nitondra ny renivohitra ary mbola asa nataony ny lalana etsy 7,5 hektara sy ny lalana etsy Ampahibe akaiky ny Saint-Michel iny. Betsaka ny sakatsakana nahazo azy noho izany fahombiazana azony izany ary indrindra koa noho ny namofopofona fifidianana filoham-pirenena ny vaninandro ny ainana teto Madagasikara tamin'izany fotoana. Nangeta tafiovana raha teo ny malagasy ka isan'ny nahasarika ny mponina Antananarivo ny Irotsahany ho kandida filoham-pirenena. Lany tamin'ny fihodinana voalohany i Marc-Ravalomanana, nandray ny fahefana feno sy tamin'ny fomba ara-dalàna izy ny fahena ny volana May 2020 ny atrehan'ireo olona faharoa isaky ny mahasoivo teto Madagasikara. Izy no filoham-pirenena faha-5 nitondra any Madagasikara izay nilany tamin'ny anarany antoko-tiny Madagasikara. Rehefa natsangana io antoko io taoriny ny fanapahan-kevitra fa irotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena ny tenany. Betsaka ny zava-bitany teto amin'ny firenena nandrindra ny fotoana izay nitantanany any Madagasikara. Tahaka ny zava-bitany teo amin'ny tanàna Antananarivo renivohitra ihany ny fomba fiasany rehefa tonga tamin'ny fotoana nitondrany any Madagasikara. 9 kilometatra no lalana vita goudron na tara ary santioneny amin'izany ny lalana eny an-tampony Orombe. Tahaka izany ihany koa ny lalam-pirenena faha-9 izay mampikaikaika ny maro ankehitriny ny vokatry ny tsy fisina fikojakojana taoriny ny fanonganam-panjakana izay nataon'ireo tsy mataotody. Namahivanina ny fampidirana ny zaza an-tsekoly ka tsy nandosa raha-pisoratana anarana ny zaza malagasy. Tsy maintsy niditra an-tsekoly avokoa ny zaza 9 taona no miakatra ary ny zarana kit scolaire tsy nasiana fanavahana fa nazo avokoa ny zaza manerana any Madagasikara. Vokany 7,900 ny zaza malagasy no niditra an-tsekoly tamin'ny fotoana izay nitondrany any Madagasikara. EPP miisa 709 no voatsangana, CEG miisa 709. Tsy nisehatry ny fanabeazana ihany fa nataona nakaiky ny vahoaka iny fotony ihany koa ny fitsaboana ka izany no antony nampisy ilay atao hoe CSBD. Nasiana izany avokoa ny isaky ny komine ka 300 no CSB natsangana sy hôpitaly maro ihany koa no nanerana ny faritra. Izy no nanapa-kevitra ny isiny tsarana tsambo tao Fort Dauphin ka nanomboka ny taona 2020 no nananganana izany. Mpamatsy vola maro no voasarika teto Madagasikara ary isan'izany io Ambatovy izay mampiasa malagasy maro io. Paikady maro natao mba isahanana ny vidim-piainana tamin'izany. Vahindohan-draharaha tamin'ny fanampina sy ny fanosehana ireto an-tsamba hamokatra. Ampy ho an'ny malagasy ny vary avy eto an-toerana tamin'izany. Nisy mihitsy ny fifaninanana volovary natao mba amporosiana ny tantsaha teto amintsika hamokatra. Vokany raha 12% no tahan'ny fiakarany vidim-piainana taty Afrika dia tsy nisy afa-tsy 4,7 izany teto amintsika.
nanana orinasa nanamokatra menaka isika izay afaka ny fe ny vidin'izany 3,000 no lafo indrindra ny iray litatra tamin'ny menaka tamin'izany fotoana. Nisy ny fiaraha-miasa tamin'ireo fokon'olona eny fotony sy ny mpitandro ny filaminana tamin'izany mba nahafahana ny fe ny tsy fandriam-pahalemana. Tsy nandrenesana izany delestazy izany, tsy nandrenesana kidnapping izany, tsy nandrenesana tsy fandriam-pahalemana sy kolikoly ao anatina fitondrana tamin'ny fotoana ny itondrany filoha Marc Ravalomanana. Afaka ny aina ny malagasy satria ampy ny sakafo ho an'ny mpianakavy tamin'izany. Vokany 4,300 ny fitombony arikarena fahobe taty Afrika, dia 7,400 izany teto Madagasikara. Izy no filoham-pirenena tsy nanaiky ho feheziny ireo vahiny mpanjana tany ankolaka na mivantana tamin'ny fotoana izay nitondrany any Madagasikara. Vokany no fafan'ireo mpamatsy vola ny trosany Madagasikara. Io no fotoana tokony iaingany ny fahafahana tanteraka ho an'ny Madagasikara. Tsara ho mariny fa i Rwanda aza ny aiky tamin'izany fotoana fa may ny filoham-pirenena malagasy. Naleo n'ireo tia tena sy tia vola ary tia rena mpambotry firenena nefa no nanao fihetsika jolam-boto ka nandrava ilay fitondrana maro toerana. Nambarany Rajoelina tamin'izany fa ho ataony 504 ny litatra amin'ny menaka fa lafo loatra ny 3,000 tamin'izany fotoana. 50,000 ny kapoakany vary ka hatramin'ny 700 tamin'izany fotoana. Ho asiany vary mora hony fa lafo loatra ireny. Aisika zao ohatrina ny iray litatra amin'ny menaka, ohatrina ny kapoakany vary. No ezana fafahina mafy ankehitriny io zava-bita ny filoha Marc Ravalomanana sy ny antoko tima io ka ilay mpanomboka mpanjakana tamin'izany fotoana izay nilaza fa tsy azo hoanina ny lalana. Raha nahita ny fanamboaran-dalana nataony fitondrana Marc Ravalomanana tamin'izany no milaza indray ankehitriny fa tsy misy fampandrosoana raha tsy misy ny lalana. Izany anefa no nandrebirebena vahoaka teto ka nentina nanaovana ny fihetsika jolam-boto nambotry firenena. Ny zava-dehibe aloha dia mbola mijoro ny antoko tima sy ny filoha Marc Ravalomanana hatramin'izao ary feno 20 taona katroka ankehitriny. Fa mpanantenany hatrany ny hoe aza matahotra mino fotsiny ihany. Ary raha mbola misy koa ny farany dia tsy ho foana ny fanantenana. Azy ny traikefa, azy ny fahavononana, azy ny fahaizana, azy ny fahaiza-mitarika. Mino, sahy, mijoro, fa ahoana mariny. Ahoana mariny.